Reo talenta zay nomenao ahy, indra veriko hiderana. Verikyo hideranana, fayanao no mpanakanto mahay, tolipeny na ihany izahay, fitaovana kely mba nampiasaina, fanao ny hery ary koa ny saina. Saina nefa ianao ihany noderaina, fitaovana kely mba nampiasaina, fanao ny hery ary koa ny saina. Iankariko hoe ianao itsito tsy toetranao, raha tsy ampifino na ho avela, raha sendra vita izay ilainao ahy, dia azarinao fa dia irizoanao. Misy mendrika anivany, tena mahay sy mampitomany, fanaonao no tsy adinonao, asa loatra fa dia isaraka anao, ireo talentako ampitokory, ny tsy fahaizako remasoloy, ravelonako ity zanakao, anohiatrany ny fideranana, ravelonako ity zanakao, anohiatrany ny fideranana.
miaraba ndray tomboko lahy miaraba tomboko vavy tratra izao fotoana androany zoma izao fifalena ndray miaraka aminao ary aravony rampoeran-tsaina no mameno ny fonay ny sainay ny may izany amanontolo tafaraka amintsika am'ty androany ity tompoko lasy tompoko vavy ny tongolo no manitra tsay ny tantelo ny manitra anala fa manimanitra asaramanitra kosa ny andro eto amintsika eto Madagasikara satria nahoana ankatoko ny asaramanitra tokoa isika de ny fankalazana ny tsingery taona nazahotsika malagasy ny fahaleovantena isaoran'Andriamanitra noho izany zava-dehibe loatra mitantaratsika malagasy zany de rain'Andriamanitra noho ny fitantanany an'ity firenetsika ity ko am'ty androany ity de mahafaly anay mihitsy ny iaraka aminareo hiderin'Andriamanitra isaotra azy noho ny fitantanany ny firenetsika hatramin'izay ka hatramin'izao koa mialohan'ny zavatra rehetra ary de izao andeha hiredina ny hira-pirenena malagasy isika mianakavy ataotsika mpanajana sy ampitiavana fatratra hitandrasantsika ity zany ka ny mpitendry zava-maneno no hiaraka amintsika am'izany ary rehefa avy eo isika dia iresaka be dehibe koa ny amin'ny fiarahantsika am'ty takarivity ty iova kely ny androany andeha ary sika hiaraka iredina ny hira-pirenena malagasy Isaoran'Andriamanitra isika afaka natanteraka iny hira-pirenentsika iny isaorana ihany koa reo mpitendry zava-maneno niaraka tamintsika tam'izany ary izy ireo mihitsy no hanokatra ity fiarahantsika miderin'Andriamanitra ty androany asitsika fotoana manokana ho an'ny tanindrazantsika de ty tanindrazana malalatsika ity de tanindrazana zay nametran'Andriamanitra atsika ity ary ty tanindrazana zay hijanantsika an' Jesosy ho avy elo am'ramolanitra ity ny orkestra ny mpitendry zava-maneno ny orkestram zany ireny hitatsika ireny ary zareo koa no hitendry ny hira izay hanasongadina ty tanindrazantsika ity ka mialohan'izany dia andeha indraytsika andray ny tenin'Andriamanitra zay voasoratra ao amin'ny salamo fa 7 ka ny 15 sy ny 9 ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy hideranao ny firenen'Andriamanitra eny hideranao ny firenena rehetra ny tany efa nahavokatra mitay antsika Andriamanitra de andriamantsika ry havana izany ny tonkirana ataon'ny mpanao salamo midera an'Andriamanitra ny firenena rehetra satria nahavokatra ny tany ary mitay ilay andriamantsika iritsika mba ho izany tokoa no atsika malagasy ho an'ty Madagasikara tsika mitay ity Madagasikara ity ilay andriamantsika andeha ary asaitsika ireo mpitendry zava-maneno ao amin'ny orkestram ka hanao hira telo avetrany ho an'ty tanindrazantsika tya izy ireo ary rehefa avy eo dia ny pasteur Ratsimbazafi Lalany Aina no hivavaka ho an'ny tanindrazantsika ary rehefa vita zany de ireo chorale ao amin'ny Birao Foibe FMC ireo mpiasa birao ao amin'ny FMC ao anatin'ny chorale no hihira hidera ho atsika ho an'Andriamanitra mahazo fafinaretana ary tompoka ary aoka iray fosaina hiderin'Andriamanitra miaraka amin'izy ireo isika dahoary
Soratsika Andriamanitra no ny atantarantsika izao takariva izao koa miaraba antsika rehetra mpanaraka izao fandaharana izao ary mirary ny fiadanan'Andriamanitra ho an'ny isa-tokantrano ary ny fanambinana ane hitoetra betsaka ao anatintsika tsiraray avy koa anokana fotoana fohy isika ivavahana ho an'ny tanindrazana amin'ity takariva ity manasanao anorika ny lohanao iaraka ivavaka isika rahanay masina tsara indrindra ny an-danitro isaoranay ny famondrampo sy fitahiana atafinao anay mahatratra manokana izao tonotaona izao izahay dia ny fankalazana ny fetim-pirenenay izany tompo tianay ny mivavaka ho an'ity tanindrazana mahalalana ity mivavaka ho an'ireo mpiray tanindrazana rehetra aoka ny fiadananao ny fanahinao hitoetra betsaka amin'ity tanindrazana ity mahatsiaro-bavaka manokana ireo mpitondranay izahay tsiraray avy aoka omenao tsilotsaina mandrakariva izy ireny tompo ahita izay adanany ity tanindrazana mahalalana ity koa izao tanindrazana izao fetim-pirenena izay lalovana izao dia ho fotoana ihany koa atokisanay anao ary atonganay anana anao ho Andriamanitra ay
tonononay angatanay noho ny amin'ny anaran'i Kristy zany vavaka izany. Amen. Siano anabara life na mauvo manire wana tezi na zetimula nanje ile fana tena na leipe isi siano na tuni
Ifampitatana utenira Ami Ifampitanana Teo tratratsika ilay tanjona Raha Jehova no mombatsika zay vao fidiny azo antoka ny fiarovany andresizay rehetra eo ambany elany ka handrasa trobolina hitra izao sianao natsoniray ifampitatana uteniray ifampitanana teo tratratsika ilay tanjona mahay ny zavatra rehetry zao sianao ao aminy lay fitiavana zay mampahery sy mitantana isianao miaraka aminy fanay masina izao sianao natsoniray ifampitantana uteniray ifampitanana eo tratratsika ilay tanjona izao sianao natsoniray ifampitantana uteniray ifampitanana eo tratratsika ilay tanjona eo tratratsika ilay tanjona
Anilanao Jesu, Anilanao Jesu, azo antokatoko, aiza tontolo izao emo, tsy azo anakinako. Anilanao Jesu, Anilanao Jesu, azo antokatoko, aiza tontolo izao emo, tsy azo anakinako. Vola sy arename, tsy azo ianteherana, zay azonao miavosabe, olevona tsy vitare. Vola sy arename, tsy azo ianteherana, zay azonao miavosabe, olevona tsy vitare. Andeha metraka ifo, amin'izay tsy mety lo, izay atolotry Jesu, fiainana mandrakiza. Andeha metraka ifo, amin'izay tsy mety lo, izay atolotry Jesu, fiainana mandrakiza. Anilanao Jesu, Anilanao Jesu, azo antokatoko, aiza tontolo izao emo, tsy azo anakinako. Anilanao Jesu, Anilanao Jesu, azo antokatoko, aiza tontolo izao emo, tsy azo anakinako. Vola sy arename, tsy azo ianteherana, zay azonao miavosabe, olevona tsy vitare. Vola sy arename, tsy azo ianteherana, zay azonao miavosabe, olevona tsy vitare. Andeha metraka ifo, amin'izay tsy mety lo, izay atolotry Jesu, fiainana mandrakiza. Andeha metraka ifo, amin'izay tsy mety lo, izay atolotry Jesu, fiainana mandrakiza.
misaotra an'andriamanitra sika afaka niaraka tamin'ny teto de fotoana mahafinaritra ny arahantsika mianakavy mitondra mbavaka
am'ty tandrazantsika ity ary niderin'andriamanitra ihany ko ny amin'ny famindram-pony amintsika ny fandrina ho amin'ny Madagasikara de Madagasikara hidera sy hompideran'andriamanitra mandrakariva Madagasikara handray an'andriamanitra ho tena andriamaniny satria sambatra amin'ny firenena zay manana an' Jehova ho andriamaniny. Alohan'ny isarantsika de izao no teny ao amin'ny salamy fa 7 vakitsika teo ihany any amin'ny farany fa ty amin'ny voalohany kosa de zao ny teny izay nosiratan'ireo tompona andraikitra tamin'izany fotoana zany. Andiny voalohany, Andriamanitra ane amindra fo aminay sy hitay anay, hampamirapiratra ny tavany aminay ane izy. Izany no fanondrina ho antsika mianakavy ho an'ny Madagasikara malalatsika hitay atsika ny Andriamanitra ary hampamirapiratra tokoa ny tavany amintsika. Manome fotoananao indray amin'ny herin'ny androany toy izao raha sitrapon'Andriamanitra hiaraka eto indray isika ary hiaraka hiderin'Andriamanitra mandrakariva. Veloma ary tompoko.